mandeha ianao am'izay tiana tsy miovy ianao mitoetra ianao mandeha ianao lalazatsika ihany tsy miovy ianao tsika rehetrarehetra tsy miovy ianao mitoetra ianao mandeha ianao am'izay tiana tsy miovy ianao tsy miovy ianao tsy miovy ianao mitoetra ianao mandeha ianao Jesosy am'izay tiana hatramizay ifianjananao andiamajanao anani inunaitanai ifianjananao andiamajanao andiamajanao hatramizay ifianjananao inunaitanai nifianjananao andiamajanao andiamanitra hatramizai nifianjananao andiamajanao yani inunaitanai nifianjananao andiamajanao lotsika ity tanana mafy an Jesosy asuteka mafy tsara ho an Jesosy izy lay tsy miova ho maly sanio ary tsy miova mandrakizay zay nataony azony averina azony toizina ary zay niteneniny a dia ho ataony a sy efainy ao foana tananao dia manaova saorana asio fankasitrahana ao anatinao eo misaotra Andriamanitra fa mamarina ny herinandro indray aeto a nomenao famindram-po isan'ny velona ary nampitoerinao eto amin'ny fanatrehanao afaka hifandray amin'ny fanatrehanao mankasitraka anao zay ray amin'ny anaran'i Jesosy fa ianao no mpitantana mahatoky mitondra ny fiainanay amin'ny fahatsarana ianao ilay mpiandry tsara ary tsy mba misy fahadisoana ny fomba hitondrahanao ny fiainanay saotrany amin'ny herinandro namakivaky tontolo andro misimisy izay teo ny tananao tamin'ny famindram-po teo ny tananao tamin'ny fahasoavana teo ny tananao tamin'ny famonjena sy fanavotana teo ny tananao tamin'ny fahatsarana tsy hainay refesina ary tsy hainay ambara fa mihoatra noho izay mety hoeritreretinay saotrany amin'ny titakarivo ity indray amin'ny anara maheran'i Jesosy amen tiaka mafitsika ho an Jesosy a maza hotoerina vetivety kely a iara-iomantsika andray a ny fahamarinan'ny teny a izay apetraka Andriamanitra eny ambava-panompony amin'ny titakarivo ity a manasanao nokatra ny Habakoka toko faharoa andiny voalohany Habakoka toko faharoa ny andiny voalohany a vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe hitsangana eo ambony ny fitazanako a ary hijoro eo ambony ny manda iandry ahitako izay holazainy amiko sy izay havaliko amin'ny fitarainako. Habakoka mpaminany dia nanambara fa miandry an'Andriamanitra ho an'izy. Ary isika tsiraray avy tonga eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra amin'ny titakarivo ity a averenao amin'Andriamanitra ny fiandrasanao. Aza miandry olona fandraso ny tompo. Andraso a ny teniny. Habakoka nilaza eto a iandry izay holazainy aho izy. Hitanareo ohatran'le fanontaniana ela napetraka. Miandry le valiny ary voalatsaka le valiny a dia sensible be mihitsy mifonao mandray an'le valiny. Aza mifandray amin'Andriamanitra toy ny mametraka azy ho beresaka. Fa tsy hoe beresaka izy.
fa miresaka ara-potoana ary tandremo sao dia angina izy ka tsy resaka aminao. Azay ny mafy indrindra hoe tsy miteny inona intsony ny tompo nefa ianao mila azy. Ataovy misy etaeta vaovao any anahy tahaka an'ity voalazany Habakoko ity, ozy izy hoe iandry izay olazainy amiko aho, ozy izy ary mbola tsaratsara kokoa arany zavatra teneniny ary zany no apetraky ny tompo amin'ity takarivo ity hiomana antsika hiatrika ny teny. Ozy izy hoe iandry ahitako zay olazainy. Zany hoe Andriamanitra miteny enao miaino dia tsy hoe miaino fotsiny fa avy hatrany dia mahita. Teneno akaikinao, tsy hoe maheno fotsiny hoe fa rehefa avy maheno hoe dia mahita zavatra. Hitsangana eo ambony fitazanao koa, hijoro eo ambony manda, iandry ahitako izay olazainy. Raha ny tokony ho izy tokony ho sofina ny miasa rehefa miaino. Fa ny tenenin'ny mpaminany eto ny maso no miasa rehefa avy miteny Andriamanitra ka mandreza lazainy ianao, satria miara-miasa ny sofinao anankiroa sy ny masonao anankiroa, zay renao tokony ho hitanao. Raha vao tsy mahita ninninona zany tsika avy miteny Andriamanitra dia mila mpahiratona aloha ny masontsika mba hahita n'izay tenenin'Andriamanitra, fa zay teneniny tokony ho hitanao. Satria ny zavatra nampianarina ny Abrahama tokony ianarany zanak'i Abrahama, zay tazanao no omeko anao. Ka raha hiteny Andriamanitra, ahita ianao, ahatazana ianao dia ho azonao zay hitanao avy amin'izay teneniny. Sarotra zany ry havana. Fa mila miomana. Avereny hoe mila miomana hoe. Mila miomana tsara hoe. Mila miomana tsara, avereny tsara. Mila miomana tsara. Tsy hoe miomana fotsiny zany fa miomana tsara. Tena miomana. Tsy manao kitoto ara-piomanana. Fa raha miteny Andriamanitra ka tsy mahita ninninina ianao dia mety tsy fandray amin'izay niteneniny ianao, na dia niteny taminao, na dia eo ary Andriamanitra miresaka aminao, dia mila miara misokatra amin'ny sofinao ny masonao. Resaka tamin'i Jeremia Andriamanitra indray mandeha, dia rehefa avy niteny izy, mahavariana be ny fanontaniana, inona ny hitanao? Andriamanitra tsy niteny hoe inona ny renao, fa inona no ho hitanao. Korintiana 2:12. Ozy izy Paoly, minaran'i Jesosy, tsy maintsy mirearea na dia tsy mahasoa azy izany, fa androso sy ilaza fahitana sy fanambaran'ny tompo aho. Paoly dia miteny eto fa miaraka ny vision sy ny révélation. Raha vao mirevele momba an'i Jesosy ny Baiboly dia tokony misokatra ny visionao mahita an'i Jesosy. Izay izy ny lasa finoana. Satria ny finoana dia mibanjina sy mijery an'i Jesosy tompo sy mpanefa ny finoantsika. Marka 4:9, ny 7:20 ka hatramin'ny 9:20. Fakitsika vedetika aminaran'i Jesosy. Marka 4:9, 7:20 ka hatramin'ny 9:20. Manomboka amin'ny 3:20, anaran'i Jesosy. Ary nitantana an'ilay jamby izy ka nitondra azy teny ivelan'ny tanàna. Ary rehefa nororano ny masony ka napetrany tamin'ny tanany dia nanontaniany Jesosy ilay jamba avy nandray rora teny amin'ny masony. Ozy izy hoe mahita zavatra ve ianao? Teneno akaikinao, mahita zavatra ve ianao? 7:20. Dia ny andrano raha lehilahy ka nanao hoe mahita olona fa ohatry ny hazo ny fijeriko azy, saika mamindra, hazo mamindra. 9:20. Dia napetrany tamin'ny masony indray ny tanany dia nibanjana raha lehilahy ka nahiratra tsara ary hita miariary ny zavatra rehetra. 9:20. Ary Jesosy nampody azy ho any an-tranony ka nanao hoe aza makao an-tanàna. Amen. 9:20. Aio. Teto Jesosy nanontany an'ity lehilahy ity, mahita zavatra ve ianao? Ary izay ihany koa ny tian'Andriamanitra iarahana miasa aminao amin'ity takarivo ity. Mila miara mahita amin'Andriamanitra miteny zasenao. Mila fiomanana zany fa tsy tonga dia mitranga ho azy. Eny tokoa aloha misy fotoan'Andriamanitra miteny dia tonga dia terena ianao ahita. Zany hoe mety tsy tafiomina dia hoe nahita fahitana possible zay. Fa ny tsara indrindra tsy miandry an'iny le ndraindray amin'ny fotoana sasatsasany iny, fa le nao mangetahita mihitsy hoe tompo zay ho teneninao amin'ity takarivo ity ampahitao zay ho ambaranao amin'ity takarivo ity dia ataovy me misokatra ny vision koa
ahita ny zavatra tianao atao. Mahavariana be ny tenenin' Jesosy tamin'ity lehilahy ity. Ozy izy aza miverinao an-tanàna ozy izy. Fa manino Jesosy ny tenen' izany? Satria raha vao miverinao an-tanàna dia tenenin'ny olona indray, ory le jamba. Dia hiverina indray ny saina ohatran'ny jamba. Satria ho considéren'ny olona ohatran'ny jamba izy. Dia raha mety efa nahiratra azy izy, dia mety hiverina jamba. Rehefa avy miteny aminao Jesosy, dia misy zavatra tsy azonao hiverenana intsony. Fa ozy izy teto, aza makany tanànana fantatra anao ho jamba. Sy mety hamerina an'izay resaka izay, na mety hamerina anao ho jamba. Fa rehefa nampahiratiny ianao, dia modia ny antranonao. Alleluia. Mahita fa amin'ity takarivo ity, isy olona eto tsy handalo ho azy fotsiny ilay fotoana. Amen. Fa vao milatsaka ilay teny, dia aingana be tonga dia vitanao no mampiasa ny ao anatinao. Azo sary an-tsaina ny zavatra tenenin'Andriamanitra. Tonga dia vitanao no mi-imaginer an'ilay zavatra tenenin'Andriamanitra. Ka raha hiteny Andriamanitra hoe amin'ity farany herinandro ity, izy zavatra tsara be hitrangy izay amin'ny fiainanao, dia mipozinao hitana hoe nandray na tsy nandray ianao, nahita sa tsy nahita. Fa raha marina tokoa fa manomboka mahita zavatra ianao rehefa avy miteny Andriamanitra, dia misy tsiky tsy ahitazomizay. Hitanao ohatry rehefa ilay misy zavatra ohatra hoe ny famangina, raha taraiky zavatra ianao, ohatra ny famangina fahoriana dia misy zavatra mampime. Dia azononao ilay fimehezana, dia ny fimehezana amin'ity takarivo ity tsy ho azonao azonona raha tena marina tokoa fa hisokatra ny vision anao, ahita ny zavatra omanin'Andriamanitra ao anao, tsy amin'izao farany herinandro izao ihany, fa sady amin'ilay mandrakizay no amin'ity taona ity. Tsy mahay antehaka ho an'Andriamanitra. Rehefa mandeha izany ilay teny hoe isy olona eto ho sitrana, dia tian'Andriamanitra ianao efa hitanao ho sitrana sady eo amin'ilay zavatra manjoanao na firy taona, na firy taona. Andefa teny Andriamanitra hoe isy fiovana eto. Tonga dia alefaso ny sainao. Tsy alefa lavitra be miala eto, fa alefa ny amin'ilay tenenin'Andriamanitra. Tena akaikinao, azonao alefa ny sainao rehefa avy eo hoe any amin'izay tenenin'Andriamanitra hoe. Meo exemple afara amin'ny pastera mba afahako miomana tsara fa ampiteny ny mpanompony Andriamanitra. Misy taona tsy eto ny sainao fa misy taona ny an-trano. Mandeha ilay toriteny, ianao izay miaina to, ianao saina nidy moa ny varavaran'izay, dia inona moa ny loka rehefa avy eo. Lasany ny sainao fa tsy lasany amin'ilay tenenin'Andriamanitra. Androany hariva, angoniny ny hery rehetra dia miomana hiatrika an'Andriamanitra. Fa izay teny latsaka avy eny am-bavan'Andriamanitra dia mampitranga zavatra. Vao ny teny izy hoe misy mazava, tonga dia nisy mazava. Aoka isy tany hivoaka avy amin'ny rano, tonga dia nisy tany mivoaka. Ary mino fa ireo fahafenona amin'ny fahatsarana be dia be tsy ho voatanisa, tsy ho azontsika very ka ho apetraka Andriamanitra eny am-bavam-panompona amin'ity takarivo ity, dia ho antsika menakavy izany amin'ny anaran'i Jesosy. Tao tsika hitsangana, tao tsika hitsangana. Ao foantananao dia tenen'Andriamanitra Tompo, ampio rehefa mandreanao mba hahita an'izay teneninao sy raha tsy vavaka izay. Raha tsara indrindra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta, tonga amin'ny etaeta sy fiandrandrana izay amin'ity takarivo ity. Hiditra ao amin'ny prinsipanao mba andre le fantanianao tenena tamin'ilay jamba sy tranonao hoe mahita zavatra ve ianao. Mba hanakotenenina izay, mba hanakovaliana izay, mba hanakoentina eo anatrehanao. Fa izay teneninao tokony ho hitanay, tokony mifamatotra ny révélation voarainay sy ny vision hitanay. Tsaroviny tsara ray avy izay tonga eto amin'ity takarivo ity, na izay manam-pahasarotana hitan'izay teneninao, aoka hisokatra izany. Ary aoka izay hiala eto miaraka amin'ny fahatsapana fa nifandray tamin'ny fanatrehanao ary nifandray tamin'ny fankasitrahanao. Amin'ny anara maherin'i Jesosy Kristy velona masina sy manan-kera avy Nazareta. Amen. Tena akaikinao, fantatrao amin'izay ve tokony atao hoe miomana tsara hoe. Amen.